entre qui eux mais hein femme ni resa point et one pomme au fond en ligne certain en conseil n'a ressorti ta loi n'a non n'a tas autre vite tam sany ambo la tsinayanty zavatra teneniko anareo ity fa ny important dia tena filtreo foana ny olona izay misabone ao anatin'ny pejinareo ny souci amin'ny page mantsy ny mahasamihafa amin'ny page sy ny compte personnel compte personnel mbola misy hoe de montage fa ny page en tout cas dia vao une fois misabone ilay olona dia tonga dia mahita ny zavatra ataonao rehetrarehetrarehetrarehetra ohatrany hoe misy kokoa zany ohatrany hoe inona ty izy ity inona ny filazanzany misy kokoa ny tsisy tsy sécurité kokoa zany page zay ngamba ny afaka ilazako anazy dia ny afahanareo mijery amin'ilay izy a dia atoriko anareo foana ihany ary ty tena hoe atoriko impiry anatin'ny pejy a rehefa ilay ohatran'izao nareo ohatrany hoe io zao ny ana ny pageko a référence ny lokom-bolo ay lokom-bolo efa ela be tamin'ny taonjato fahafiry io majirel tsy haiko 8.30 angamba ny izay io zao ny page ohatrany hoe ohatran'izao ny pagenareo dia atao amin'ity aiza moa ty izy ity atao angamba ny izay misy an'ity point anakitelo ity a misy an'ity point anakitelo ity dia miditra amin'io point anakitelo io nareo dia rehefa miditra amin'ny point anakitelo io dia miditra eto amin'ny modifie misy hoe modifie izay eto a dia rehefa miditra amin'ny modifie a dia jerenareo ambany farak'izay any ambanimbany rehetrarehetra any andrasona hoe ay dia tia modifie à propos ty izay moa izany farany ambany eto dia rehefa vita ny modifie à propos a dia ato amin'ny abonnement amin'izay nareo no mijery ato eo izany nareo mijery hoe iza daholo ny abonné dia rehefa misy olona ohatra hoe compte fake na ohatra hoe concurrent na ohatra n'izany a dia tena blokeo za dia tena mampirisika mihitsy ny blokeo na misy aza miteny nefa maninona izy io na atao page publika nefa ny anao bloke soanao tanteraka tompoko no bloke fa tsy ireniny olona ireny mandidiny fiainanao tsy ireniny olona ireny no mampiditra ny vary hohaninao anatin'ny vavanao tsy ireniny olona ireny mahatafitanao a donc du coup aza rarina atao voatrany hoe tsy naheno ininona ianao fa bloke ho any izay hitanao hoe ahoana re zany tsy hoe tsy azoazo koa lasa tsy professionnel fa rehefa hitanao hoe olona ohatra hoe tsy anatin'ilay client cible anao ilay olona dia olona compte fake ilay olona tsy olona concurrent ilay izy ny anany hitako tena hoe defoako tamin'ny zananao mataza haute fuite a tena izay tsy afaka ny filtre olona satria tsy nay an'izay a tamin'izany fa raha ohatra ka hoe nanao an'izany a tamin'izany fotoana izany a dia hitako hoe nisy kokoa ny réussite atao anatin'ny resaka vente a noho ny inona moa ty izy ity noho ny tamin'ireny vente izay nataoko tamin'izany ireny zao mantsy ny antony mahatonga ana amitenareo hoe safidio ihany client cible anareo ohatra zao za zao a misy olo anakiroa zao izay eto a za zao ohatra ka hoe misabone za zao olona tia lamaody be anisan'ny client cible zany za misabone amin'ny pagenao a dia hitanao a tena hoe compte tena hoe normal sy ohatran'izany a dia ok fa misy anankiray ohatra ny hoe adolatseto ohatra hoe ny zanako ohatra adolatseto mbola 20 taona dia izy a ahoana re zany hoe tsy hoe tia lamaody fa curieux fotsiny izy a dia zareo entre adolescent sy any am-pianarana sy ohatran'izany mety manao resaka hoe ndaorangahanao dia fia iza nanao JP sy ananyan'olo anatin'ny facebook sy ohatran'izany dia mety hoe zay zavatra ataony zaza moa ainareo ihany fa zany ny atao hoe adolatseto dia iny ankizy iny tsy ho client cible anao mihitsy dia raha misy zavatra ataon'iny ankizy iny a ary io tena teneniko anareo a ohatra hoe za zao misabone aminao dia ny amiako rehetrarehetra lasa mitarika any aminao ny amiako rehetrarehetra mety hoe amin'ny ohatra hoe tia lamaody ohatra na ohatra hoe olona sérieux ohatra nefa madamadama sy ohatran'izany fa raha ohatra ka hoe les client cible ray izay ohatra hoe la zanako 20 taona izay tsy anatin'ny resaka cible mihitsiny a no ekenao izy misabony anatin'ny pezon nefa n'izy a tontolo ny adolescence ny zavatra tsisy dikany sotran'izany ataony dia ananyananao anatin'ny pezy fotsiny ataony a dia ireo namandreo koa dia ananyanao akaka plaisir anao sotran'izany ka mba evy tena n'izany zavatra rehetrarehetra zany avy eo hoe za tena nisy nanao an'izao nisy nanao an'izao ndray dia filtreo foana isan'andro a pezinareo za tia maurice na teneniko anareo a maurice ama tsy dia tena hoe misy loatra ny ataoko hoe ahoana re zany fa dia tena loko misafidy client a
mankao amiko aho ny famaninina satria misy ny olona ohatra zao za zao manana ny salon akeo a tonga izy de tena tsy ma tsy tena tokoa de elle sont fou carrément na mandrora amin'ny tany ary atao na manao iny ohatra hoe mihinan-kanina izy de atsipiny eo ambany eo jary ary na zavatra ohatran'izany any farak'izay tsy tiako tena farak'izay tsy tiako satria amiko manokana ny salon de coiffure zany voalohany indrindra tokony toerana madio ary tena za farak'izay sarotiny amin'ny resaka fahadiovana de nena ahoana moa ny andeha safidianako a olona ohatran'izany tonga ao amiko ao de tena nena tena na misy aza amin'ny tena hoe ay tena ina moa ty izy ity maniny ty sipy ity fidifidy be sotra amin'izany aleoko aleoko mahay zay foana teneniko anareo tonko mbola tsy raisinareo koa ny tenin'ny olona tsy rarahinareo a tsy miafecte anareo zany iny de tsy rarahinareo tsotra zay le izy za hatramin'izao a tena teneniko anareo zay ny stratégie nataoko to anatin'ny salon ako a fa tena teneniko anareo hoe mitovitovy foana ny client tonga ao amiko ao olona olona responsable ny zavatra ataony a olona sérieux tsara a olona reconnaissant a olona inona ihany koa olona compréhensif be de zay ny teneniko anareo raha ohatra ny le olona le tonga de tonga de mifakotra de avy eo de mpio de avy eo de mandro zavatra ohatra n'izany sy tonga de tsy mivakilo mihitsy fa de tena iny le tongotra maloto be iny andeha manisaka seza sy ohatran'izany non de ataovy ohatran'izay koa resaka fontanline ataovy ohatran'izay koa ny resaka fontanline zay ny clé voalohany a ahafahanao mi-réussir an'io zavatra ataonaio na tsy satria ny cible aloha ny voalohany raha vao tsy mahay misafidy cible ianao a de tena tsy andezany mihitsy a ny varotra ao zay tadidio zay zavatra niteneniko zay zay aloha voalohany faharoa a ina ihany koa moa saika teneniko anareo misy point anankiray zay saika teneniko anareo fa etieto izy de tsy tadidiko tsony le resaka compte fake ny tena oza hoe tsy maintsy resahako ny ankizy iny a satria fantatra hoe be dehibe nareo amin'izao fotoan'izao a no manao resaka fontanline no manao resaka zavatra ohatran'izany de oza hoe tena nécessaire be zany fantatra au moins de nena koa ny zavatra teneniko a faharoa a de mba volavolao io saina io mba créatif tsy hoe mahita ny aninareo hoe oay misy any anina manao an'izao de rafitra koa andehanao teneniko anareo to ny atao hoe concurrence légale de azavaiko anareo ny atao hoe concurrence légale ohatra hoe za zao a namorona an'ity tablette ity ity ny atao hoe Samsung a tsy haiko inona ny référence nataokotsika hoe A7 ny référence an'ity namorona an'ity a de mametraka an'ity en vente de be dehibe no vidy satria ay tablette tena tsara kosa le izy tena système hafa mihitsy tena ilainay ty zao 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 de misy any rakoto mahita an'iny de ozy rakoto hoe za koa mba andehanao tablette ny atao hoe concurrence déloyale manao an'ity koa rakoto a tena copie collé fa version copie zany hoe ohatran'ity le izy fa qualité ambany mazava ho azy fa ny prix ambany amin'izay fotoan'izay natao hoe concurrence déloyale tsy concurrence mampivoatra firenena zany tena teneniko anareo raha ohatra hoe tsika rehetrarehetra reo samy zay ny mahatonga antsika ny ekonomia madagasikara koa hitako hoe mesatra be satria zay le problème ny olona rehetrarehetra ohatra hoe mahita amin'ny ohatra hoe za zao namorona an'ity de rafitra koa rakoto manao copie an'ity a de ataony copie le izy a fa dévaloriseny be mihitsy nyity de mahita an'iny le olona mazava ho azy a fa tsy maintsy makany amin'ny rakoto le olona de lasa za lasa maty any zany hoe le originalité lasa very azonareo le izy de amin'izay fotoan'izay le fandrosoana au lieu de hoe mandroso ohatra zao ianao a de le qualité aza midina de misy an'iny koa manao an'iny rakoto de lasa ndray koa raha be mahita an'iny de mitovy amin'ny manao mitovy amin'ny zavatra atao ndrakoto fa mbola dévaloriseny iny ataony copie fa mbola ratsy qualité noho neny rakoto de imagine anareo lene le izy e le concurrence lasa midina ohatran'izay le izy de ohatran'izany zavatra ataontsika malagasy zay mahatonga atsika zay mahatonga ny ekonomia antsika ohatran'io ozy nareo hoe tsisy idirako rahangazany resaka tenenina aty zany fa tsy misy
misy impact amin'ny ny fidiram-bola ko sotra an'izany. Misy tsara mihitsy izany impact amin'ny fidiram-bolanao satria io ekonomia resahako io dia fidiram-bola ny etat sy ny firenena raha mandeha tsara io dia mandeha tsara koa ny fidiram-bolanao raha hafahafa io dia hafahafa ny tsenanao hafahafa ny fidiram-bolanao ka inona moa tsy idiran'izany amin'ny fidiram-bolanao zay le azonareo an-tsaina amin'izay le mahatonga antsika malagasy tena hoe mampalahelo be fa tena tsy mahataka-javatra io saina io satria maika loatra ny tanora dia maika loatra ny hitady vola fa tsy miana vadiko izao tena gaga be mihitsy hoe zaho izy izy tena gaga fa mpanao business an'i Madagasikara tena tanora kely daholo izy hoe ka izay le izy izay ny tendance izay koa ny hafantarana hoe mahantra le firenena satria maika hitady vola ny tanora fa tsy maika hoe hianatra aloha hianatra dia avy eo créatif dia avy eo amorona ny société ako manokana dia izao dia izao dia izao dia izao teneniko anareo fa raha vao maka nivela anareo dia ny olona any ohatra hoe izaho namorona an'ity dia misy andrakoto mamorona tablette ihany koa version améliorée noho ity no ataony dia ohatr'izay hatrany hatrany dia azonareo amin'izay le fifaninanana mahay mandroso miakatra ohatra an'izao mahay mahita zavatra tsara qualité foana izany ianao chaque fois mahita zavatra tsara qualité foana dia izay mampahoana ley izany hoe mahatonga an'ilay fidiram-bola ho tsara kokoa dia izay mahatonga an'ilay firenena mandroso avy eo satria rehefa tsara ny fidiram-bolanao mazava ho azy fa mahatafandoha taxe ianao mahatafandoha ny impôt sotran'izany dia mandroso ny firenena fa au contraire tsy izany zavatra amin'ny dia izany tena miteniteny anareo indrindraindrindra anareo izay manao fantandina soyez créative foana dia manana foana izay curiosité mianatra zavatra izay tsy voatery mianatra hoe ay mankany am-pianarana dia eo ambony seza dia eo dia mianatra ohatra an'izao hoe a b c d a egala x egala izao tsy izany resaka mianatra fa maka ianao an'io facebook io dia mijery ianao hoe ahoana ny fanaovana an'izao manao recherche ianao hoe ahoana ohatra ny fanamboarana mofoanana exemple ty ataoko hoe ahoana ny fanamboarana mofoanana dia be dia be aminy iana manao ohatr'izao za koa andeha anao fa ny anahy ataoko version ho anahy manokana sy ohatran'izany dia zavatra ohatra an'izay le izy dia atao ny zavatra rehetrarehetra manodidina io dia ampiasao daholo fitaovana atonga anao anana an'izay créativité izay dia atonga anao hivoatra foana tsy voatery foana hoa miandro zavatra hoe hianatra dia mankany am-pianarana dia andoa 500 000 ariary na 200 000 ariary dia iny fa diplôme tsy izany le izy dia izay afatra fotsiny hoany anah izay fa fantatro tsara mihitsy ary tsapako hoe isika malagasy dia tena tsy tia tenenina zavatra ohatra an'izany fa raha vao misy miteny kely ohatra an'izany hoe misy mba manory dia hoe bla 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 io indray fa be morala toy moa olona any amin'ny morisy kely tsy andafy io dia itenitenena ay satria any morisy ve dia miteniteny zavatra ohatra an'izany inona koa alo izay iaina mivarotra anay ihany fa izay tsy raharahan'izany dia ok raha dia ataovy eo mivarotra anao dia vitanao eo fa tsy maintsy misy foana ny concurrence tsara noho ianao dia eo ianao indraisana dia avy eo indray ve ianao vao io fa dia ohatra an'izay foana dia misy an'izay instabilité izay foana dia izay mampamora antitra izay le izy enfin bref izay ny zavatra tiako nampitaina taminareo tamin'n'ity androany ity dia ny farany ihany koa hoe ny farany tiako tenenina hoe aza mba tsy manao méchanceté aman'olona reto tena mahita be dia be mihitsy olona tena mitaraina be amin'ny méchanceté ataon'ny olona sasany hoe vao mahita olona mba hoe tafa sy ohatran'izany sy mba hoe manao zavatra tsara dia lonana sy ohatran'izany finona moa ny tanjonareo miala aloha e ty aloha fanontaniako malagasy ve mbola mpino kristiana izay fa lasa mpino zavatra hafahafa mpinompino devoly izay aloha tena fanontaniako izay mbola mpino kristiana ve tsika malagasa efa lasa tena hoe satanika daholo ny ankabiazana satria tena tsy normal be ilay izy hoe ianao ve mpino kristiana dia manana an'izany sentiment izany
manana an'izany eritreritra izany, manana la ahoana re zany manana an'izany fomba fieritreritra sy zavatra mainty be anatin'ny fonao zany. Marina fa tsy inona moa izy ity? Marina fa tsy parfait daholo ny olona rehetrarehetra, fa mba ho mba miezaka e, miezaka. Za koa ne mba afaka manao hoe iza ndray koa ty. Zao dia miteny zavatra hafahafa. Fa iezahako tsy manao an'izany satria le devoly anie bitsibitsika foana hoe io ndray, io ndray, io ndray. Fa mba manao zavatra kely ohatra ny dia miseho amin'ilay. Jereo anie ty paoziny molamola be ohatran'izany. Enfin, de fond, fomba filazako anazy raha mbola tsotra kely za aloha tsy dia basivava dia mety hoe tsy azonareo an-tsaina zavatra tiako tenenina fa izay le izy fa ozy aho hoe mba mianara mba miaina tsara miaina tsara zany a mamoaka pozitivite aman'olona manampy olona dia miezaka mivoatra izay natao hoe miaina tsara satria ny zavatra ataonao ihany no miverina aminao avy eo be dia be mihitsy anatin'ny baiboly miteny an'izany raha ohatra ka mpino kristianao raha ohatra ka tsy mpino kristiana tsony kosa ianao a dia ozy aho hoe tena mampalahelo tena mampalahelo fa dia vavaka ho anao zay a mba ho tonga saina ianao amin'izany zavatra ataonao rehetrarehetra izany dia izay le izy fa dia izay no mahatonga anahy tsy dia connecté loatra tsony koa fa tena izany rehetrarehetra any dia mitaraina be tena mampalahelo be mihitsy mahita olona mitaraina be hoe ay izay ohatr'izao dia ay nisy nanao an'izao indray mipejinay nisy an'izao indray izay nisy an'izao indray izay nisy an'izao indray izay dia ozy aho hoe le resaka doanina koa iny koa tena tantarafy za moa tsy te resaka momba an'iny satria marary an-doha eto fotsiny tsika fa dia tena izany rehetra rehetra izany tena teneniko anareo hoe nareo milaza foana hoe fier en tant que malagasy fier en tant que malagasy fier amin'inona fier amin'ny ie manana culture be dia be tena tsara be dia be tsika manomboka mena maso fa tsy mahazaka rinilay manana zavatra tsara be dia be tsika manana renan-kibo ny tany tsika manana maha izy azy tsika fa ny ankoatr'izay fier amin'inona fier amin'ny copie-collée fier amin'ny zavatra ohatra an'izany fier amin'ny hoe rehefa malagasy rehefa mankany ivelany dia tia misopasopatra ny malagasy mitovy aminao ihany fier ohatra an'izany izany mafier zany tena teneniko anareo tsy mafier zany tena mampite hikase mihitsy io passeport io dia miteny hoe je viens pas de Madagascar tena marina izany teneniko anareo izany a be dia be mihitsy ny zavatra tena hoe ozy aho hoe tena hoe tsy haiko hoe inona mahatonga an'izay a raha misy sosiologa eto a dia mety ety izay manao débat eto raha misy olona miantra resaka psikôlôjia dia mety manao débat ety izay hoe inona mahatonga ny fiarahamonina lasa ohatran'izany indrindrindra isika malagasy nefa ny any tena teneniko anareo fa ny olona taloha tena mbola plus tena hoe ataoko ahoana re zany e pourtant zareo tsy hoe nandalo fianarana tsy hoe naninona fa hitanao mihitsy hoe manana valeur any sy respect any tsara mihitsy any fa isika amin'izao dia tena dévalué be tsy haiko hoe noho ny modernisation ve sa hoe noho ninona tsy fantatro nefa ny olona taloha misy nino a an'andriamanitra misy tsy nino an'andriamanitra nefa dia tena manana maha izy azy ary malagasy taloha izany tena nanana maha izy azy zany tena hoe vehivavy ny lehilahy manana maha izy azy fa amin'izao fotoana izao dia izay le izy mampalahelo daholo izany zavatra rehetrarehetra any tena mampalahelo fa dia resahana fotsiny sisa le izy a fa dia ozy foana aminareo hoe maha-olona dia CE foana migarde an'izay maha-olona izay inona ny atao hoe maha-olona tia miantra olona maha-olona tsy tia mamonomono zavatra mananaina ohatra hoe mamono alika mamono biby tsy haiko biby hita eny ananinany eny dia vonoana tsotra fotsi soatr'izao fotsiny satria manana plaisir an'izay mahita olona mbao zao dia iny dia efa tonga dia efa miteniteny zavatra hafahafa mahony atao hoe mahaola dia mbola mirespecte foana le barrière na conscience morale ny atao hoe conscience morale a dia zavatra tsy tokony ataonao fa tokony feranao le izy ohatra hoe tsy azo atao no miboridana tsy manao akanjo eny an-dalana tsy azo atao no mitendrantsy miinjure olona fahatany tsy azo atao a no ohatra hoe mandalo olona tsy manao azafady
conscience morale zany mety hoe resaka culture zany tsy azo atao be dia be nzany fa amin'izao fotoana izao tena feran'ny olona hoe tsisy zany barrière na conscience hoe zay tianay ny atao na mamono an'izy zay na manao méchanceté an'izy zay dia zay tianay ny atao zay tianay atao satria zay le fiainana fa bon zay le izy fa dia izany zavatra any aloha tenenina mba tonga saina antsika rehetrarehetra fa dia mibarosoa antsika foana raha ohatra ka hoe ianao tsy ohatran'izany fa miaina anatin'ny fiarahamonina ohatran'izany ianao zavatra conseilleko anao dia mivavaka mivavaka dia angatao mihitsy andriamanitra mba tsy ahoana re zany e mba tsy ahoana re zany teneniko hoe mba tsy influencé any aminao iny zavatra iny fa dia miazona ny ino ty izy ity ny valeur sy ny maha izy azy anao foana ianao anatin'ny resaka fivavahana izay ny zavatra tiany fa anatin'ny saiko ilay izy fa tsy tafavoakako izay ilay izy dia mahereza foana nyvavaka mahereza nyvavaka tena azo fatsiana mihitsy satria indraindray zany rehefa mankany Madagasikara tena hitako be mihitsy hoe samihafa be voatomba fotsiny a dia ohatra hoe mahita olo tena za tena malahelo tena indraindray tena nisy taona tena tafilatsaka ny anymaso a tena mahita olona dia mitsindroka fako dia eo dia iny dia hoaniny sy ohatran'izany zany ve dia tsy hitandreo mpitondra mpanjakandreo hoe tena fa maninona misy an'izao hoe io a malagasy ohatranao ihany io fa tsy hoe olo-kafa na ohatran'izany dia tsy haiko e tena mampalahelo be zany tena mampalahelo be mihitsy fa dia lasa izay ilay izy dia zavatra ohatran'izany ny ainan'ny olona tsirairay a dia hitako hoe normal ihany aloha ny réaction any sasany raha ohatra hoe lasa frustré lasa déprimé sy ohatran'izany satria tellement a tena efa be dia be mijoue anatin'ilay izy fa ny mampalahelo dia izany efa ny a mampirisika foana ary averiko foana ty a menara foana izay ny hitako clé any zavatra rehetrarehetra mianatra ianao rehefa mianatra ianao mikolokolo saina ianao a dia hafa mihitsy ny fomba fijerinao na anatin'ny tontolo maizina ary ianao mety zavatra mazavy ianao izay ilay izy izay en bref fotsiny zavatra tiako tenena fa dia mahereza daholo tsika rehetrarehetra ny fiainana ty amorisy koa tsy mbony aty izao niresaka politika rasisma sy ohatran'izany be dia be mihitsy ny aty surtout hoe rehefa vahiny ianao rehefa malagasy ianao sy ohatran'izany fa ny anahy entiko amin'ilay hoe matoky an'andriamanitra a amin'ny zavatra ataoko a dia na mivoaka ary ah raha ohatra ka hoe voaingana zao nahita influenceur mouslima tena teneniko anareo zany a sur tiktok izy ohatra hoe hey ohatraohatraohatrao fa hitako amin'izay izy mivatana tao amin'ny trianon tao amin'ny lasity trianon msieu milay be mihitsy ny tena msieu milay be mihitsy dia zaho koa moa tsy mivaky moa satria inona koa moa ny tsy maintsy ihany oa fa misy vao mahita anazy hoe ay anona izy moa anaranty izy ity iasinona tsy da enfin tsy zay izy fa non musulman zay izy tena misy milay be sola zany dia nahita anay izy any dia hitako mihitsy izy hoe natadidy anahako ny hoe satria tena mijeroatra dia av eo izy miresaka amin'la vehivavy teo akaikiny dia av eo dia ohatran'la vehivavy teo akaikiny a mijery anah dia meme be zavatra ohatran'izany aty azonareo amin'izay lay izy ianao zany raha vao hoe tsy mitovy anzareo dia tsy maintsy misy zavatra ohatran'izany aty tena resaka religion aty a tena fa zany moa zany tsy resana satria ilay izy efa zay ny tezainy mpanao politika amin'zareo hoe nareo mila rasiste nareo entre anareo nareo mila rasiste rehefa musulman de musulman de rehefa indou de indou de rehefa créole de créole de zavatra ohatran'izany ilay izy fa zay nataoko hoe bon rehefa mianatra ianao a dia tsy mahita an'izany rehetrarehetra zany fa dia izay zavatra ataonao a dia tafita foana misy succès foana izay fa dia avelako loha nareo a mihoako a za ihany nanao anazy io izy io a adiny efatra io vao vitako tamin'ny oviny afako maly adiny efatra io vao vitako a en bref a za tsy ho protésiste angulaire mihitsy a tsy ho tiako mihitsy ty activité ty satria nahoana adiny efatra nanaovako anazy zay tena galera be.